Ireo vaovao tapatapany avy hatrany. Olona maherin'ny 100 no nandray anjara tamin'ny hazakazaka ho an'ny fahalemenina izay nokarakarain'ny Centre Jup faravoatra ny farany herinandro teo. Entana maro toy ny PPN no very nandritra ny lozan-dranomasina izay nitranga ny alakamisy teo tao amin'ny seranantsambon'ny Morondava hikasa ho an'ny mainty rano. Olona maherin'ny 100 no nandray anjara tamin'ny hazakazaka ho an'ny fahalemana izay nokarakarain'ny Centre ARP faravohitra ny farany herinandro teo. Tanjona tamin'ny hetsika ny fanentanana ny rehetra, indrindra ireo mpisehatra amin'ny fifidianana, ireo mpanao politika sy ny olom-pirenena mba hanaja ny etika, ny lalàna sy ny fifampiresahana, indrindra amin'izao akatoky ny fifidianana izao. Olona iray namony ainy vokatry ny faharendrehana Botro izay nitranga tao amin'ny kommune Ambonato any amin'ny 40 kilometatra ny Mananjara. Raha ny fantatra dia avy any Mananjara saikohan'ny Ambavasavato ity Botry ity, mbola tsy fantatra mazava ny nahatonga ny loza. Entana maro toy ny PPN no averina nandritry ny lozan-dranomasina izay nitranga ny alakamisy teo atao amin'ny seranantsambon'ny Morondava hikasa ho an'ny mainty rano. Ny tefitefy moa no nisintona ity sambo ity, matampoka nefa ny moterany ka dia tafajanao ihany koa ilay Botry ka nahazo torapasika ary teo no nahavaky azy. Voeriko higadra 40 taona hatrany maizy ny Mohamed Sila na IMHD mpanao rapy frantsay no nifaminoana tovolahy iray tany Paris ny taona 2018. Raha tsy heverina dia nodomin'ny fiara Mercedes ny tipiity ilay tovolahy nodaroina ary nitsatoana antsy izay nataon'olona maromaro izay azon'ny olona tamin'ny horonantsary. Nandahotsina anao izany ity mpanakanto ity nandritry ny famotorana ary milaza fa tsy teo amin'ny toerana nisehoan'ny famonoan'akory tamin'ny fotoana.